de mbola fifaliana fitsikitsiky natrano iarabana antsika manaraka ny tvmata.com le cœur et la voix de Madagascar. Orinasa malagasy manana ny maizy azy tokoa ny orinasa jama satria dia izy no anisan'ny orinasa mpamatsy an'i Madagasikara amin'ny resaka zava-pisotro, indrindra moa ny zava-pisotro mahamamo. Maro isan-karazany ireo vokatry ny orinasa jama ka betsaka tokoa ireo malagasy tia ireny zava-pisotro mahamamo ireny no manjifa ny vokatra jama. Marina moa fa hatramin'izay dia mivohitra ny mahamalagasy ny orinasa jama, izany moa dia hita amin'ny tarigetran'izy ireo ny hoe jama malagasy. Amin'izao fotoana izao dia manana vokatra vaovao ny orinasa jama satria ankoatra ny mampamokatra zava-pisotro mahamamo azy dia misy ihany koa ny vokatra vaovao dia ny zava-pisotro ho an'ny be sy ny maro toy ny vokatra big, ny divay ary ny cocktail maro isan-karazany. Raha ireto zava-pisotro vaovao ireto moa dia anisan'ny tena nahaliana olona maro tokoa hatramin'ilay hetsika fimina farany teo. Inona fa ny hetsika teo izao dia hanome vahana ireo orinasa malagasy tokoa satria raha ny mpitsidika dia tao ny malagasy ary tao ihany koa ny vahiny.